Fiainan'olona tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be ny mpanakora. Gazety nefa ohatry ny mihemotra ilay izy. Inona no tena olana? Fa tsy ity resaka androany ity ve no resahana fa resaka manjakandriana ihany? Eny ka le prévu amin'ny 8 zay no tokony handeha. Ilay izay resaka izay dia inona ny problème tokoa ve tsy ahafahan'ny mpanao gazety mandeha maka indray amin'izao? Satria efa tamin'ny 8 maraina ny fotoana ataony. Tamin'ny 8 maraina ny fotoana nefa. Ka tsy dia au courant an'izay aloha za e, fa raha resaka Manjakandriana ange efa henontsika angamba le fanazavana nataon'ny chef d'établissement tany tamin'ny haino aman-jery aho omaly no naheno an'izay, dia tsy izany niresahanao izany tsy dia mbola fantatro aloha hatreto. Kanefa ny ministera no niantso anay hoe. Eny ka mety le responsable aty aminay angamba zany ka za tsy au courant an'izay. Ny fiainan'olona tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be.